Et je réitère encore mes salutations pour tous ces frères et sœurs qui sont dans cette église. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Aujourd'hui, Jésus-Christ va être parmi nous et il va agir pleinement aujourd'hui. Acclamons fort notre Seigneur. Alléluia. Alléluia. Une grande nouvelle que je vous annonce est aussi. Dieu va faire une grande œuvre dans notre vie aujourd'hui. Que les malades soient guéris. Que ceux qui sont dans la tourmente soient résolus. Et quoi que tu désires, Dieu va t'exaucer aujourd'hui. Fais ton amen. Et pour commencer le culte, nous allons faire une prière dans la communion. Nous allons prier ensemble. Notre Père Céleste, nous te louons, nous glorifions ton nom encore aujourd'hui et nous te remercions pour tous les bienfaits que tu as faits. Nous te remercions pour cette réunion dans ta maison. Nous te remercions pour ta présence ici parmi nous. Nous te remercions pour ton esprit qui va souffler encore aujourd'hui. Parle-nous, visite-nous, agis pleinement aujourd'hui. Nous avons soif de ta présence. Au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nous savons que ta présence est là. Viens guider ce moment, Saint-Esprit. Notre cœur et ton esprit veulent te rencontrer. Nous te remercions, notre Père. Au nom de Jésus-Christ. Bénis ce culte. Nous bénissons tous ces pères nôtres qui nous suivent. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Acclamons le Seigneur encore. Et nous allons accueillir le conducteur de louange maintenant. Alléluia. Mbola faly miarahaba-tsika rehetra indray ara-baina ianao tonga zo eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Mba tia kely ny akaikinao dia arabao izy. Tonoany amin'ilay teny fiainana, fiadanana ho anao hoe. Amen. Falitsika fa eto Jesosy sady izany ve? Andao ny fototsika, ny saintsika, atoditsika sahady ao amin'i Jesosy. Aza misaintsaina ny zavatra hafa intsony, avelao ny zavatra hafa any ambadika any. Fandroany ao ka ny fifantohanao ao amin'i Jesosy dia ao amin'i Jesosy irery ihany. Amen. Dao tsika no fahafantanantsika any amin'ny lanitra dia afaka milaza venao androany hoe Jesosy raha tonga eto dia tonga hitondra fanatim-piderana ho anao dia ho anao reny fa ianao no mendrika omena ny voninahitra eto. Jesosy ianao ilay mahagaga, ianao ilay mahery, ianao ilay tsy miova omaly sy an'io androandrak'izay. Seigneur, nous voulons te louer, t'offrir un sacrifice de louange. Oh Seigneur, reçois nos louanges. Datsika anomboka tetananao amin'ny tompo anomboka hifaly ianao Mafinari Jani Tupu
zao dia raha mety ianao dia manomboka akipino maso ny nofonao dia ndao isaintsaina ny Jesosy miaraka amintsika eto izy androany. Androany ninina ilainao, ninina tetavinao androany. Dia androany zavatra afaka lazainay aminao hoe afaka iona amin'ny Jesosy ianao. Ilay fafeno ny zavatra rehetra, ilay mafeno ny zavatra rehetra. Jesosy eto izay sokafanay ny fonay mba hitanao. Ianao ny milaza tompo hoe izay rehetra mitady ianao amin'ny fony rehetra dia ahitanao izy, ahitanao tokoa. Tompo androany izay mangetahetanao, androany izay te iona aminao. Afaka milaza ve ianao amin'izao fotoana izao hoe Jesosy te ahitanao te iona aminao hoe koa ny amin'ilay dimension misy ianao. Oh Seigneur, change l'atmosphère là où nous sommes, Seigneur. Oh, nous invoquons ton nom, Seigneur. Alléluia. Il a nous ton corps. Tout est comme à te iona aminao. Ouais, toi n'y amin'ilay atmosphère là. Awa misy ianao no tiako Lazao et que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne palpable. Je veux une autre dimension de toi. Afaka miranjany ve ny fiangonana amin'ny ty maraina ty. Que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne palpable. Je veux une autre dimension de toi. Oh, que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne
Ary ny zavatra nananay antoka dia eto ianao miaraka aminay. Ary fantatria Tompo fa eto amin'ny fanatrehanao no isitrahanay ny zavatra rehetra. Izay Tompo misokatra ny aminay rehetra. Eto ianao Jesosy manomboka tantara vaovao indray. Eto ianao Jesosy manasitrana ny fo marary. Eto ianao no manangana ny fiainanay. Fa ianao ilay tsy miova. Raha nataonao izany tao amin'ny testamenta vaovao, afaka no ataonao eto izany androany. Satria ianao ilay Andriamanitra tsy miova. Ianao ny fiandohana ny fiafarana. Alléluia.
toetra mifanavavaka hatrany isika. Et nous continuons à louer le Seigneur. Raha mety aminao dia akipiny maso nofonao. Ferme les yeux maintenant. Ny Baiboly dia milaza manao hoe Car la Bible dit, fa mahazo toa manolotra ny tenanareo an'Andriamanitra. offrez-vous au Seigneur. Mety raha amin'ity androany maraina ity isika Et donc pour ce matin, andeha hanamafy ny fanoloran-tenantsika nous allons encore nous donner au ho Seigneur. an'Andriamanitra izany. Sokafo ny fonao, Ouvre ton cœur sokafo ny maintenant. vavanao, Ouvre ta bouche andeha maintenant. isika hitady an'Andriamanitra, Nous allons andeha chercher isika la face iona du Seigneur. amin'Andriamanitra Nous allons, amin'ny voir- alalan'ny fanoloran-tenantsika amin'ity nous maraina ity. allons rencontrer le Seigneur et nous offrir à lui. Ao anatin'ny feokira izay renesitsika dia nandratra vavaka fanoloran-tena matanjaka isika amin'ity maraina ity izany. Et nous allons adresser une prière de reconnaissance à notre Seigneur. Raha eo misaotranao izay. Notre Père, nous te remercions. Samy mivavaka, Que samy chacun mivavaka adresse sa prière. isika, samy chacun- manamafy ny fanoloran-tenany. Que chacun s'exprime. Aza miandry olona hivavaka ho anao, fa ianao mihitsy androany mila mivavaka. Ne laisse pas les autres prier pour toi, mais c'est toi qui t'exprimes. Offre-toi au Seigneur. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia. Reto ny mpanomponao manatona anao amin'ity androany ity Jesosy. Ino izay fahety anao. Nous savons, Ny alala que tu zao es, fotoana androany izao dia hita manokana anay. nous savons que tu es Zay là. tonga manompo anao amin'ity toerana ity. Nous savons que tu es là. Oh, alléluia, alléluia. Samy manandratra vavaka, samy manolo-tena tsara ho an'Andriamanitra. Que chacun adresse sa prière et que chacun s'offre au Seigneur maintenant. Zany indrindra tompo. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia. Fahasoavana be ho anao ty fotoana androany ity a. Ce moment est une grande bénédiction pour Ary toi. mety raha androany ianao manamafy ny fanoloran-tenanao an'Andriamanitra. Car aujourd'hui, tu vas montrer au Seigneur que tu es à lui. Amafisy zany, amafisy zany. Renforce et réaffirme ton appartenance au Seigneur. Amen, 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 amen. Sotranao izay tompoko mangatana ny fiainanay. Eo ampela tananao ny fiainanay rehetra. Mombanay Tu rehetra. béniras notre vie. Tu béniras Oh, tout ce qui nous indrindra mety concerne. nampalahelo anao. Ny famindram-ponao dia tsy miala aminay. Ta grâce et ta Miaraka bonté aminay. nous couvrira. Mombanay. Ta bonté. Alléluia, alléluia. Alléluia. Misaotra tompoko. Misaotra Jesosy. Nous te remercions, Jésus. Misaotra fanahy masina. Nous te remercions, Saint-Esprit. Mbola hitoetra amin'ny fanavavaka hatrany isika. Nous restons dans la communion de prière. Enti ny fanan'Andriamanitra. L'Esprit de Dieu est parmi nous. Manarika ity fotoana ity ny herin'Andriamanitra. La puissance de Dieu couvre ce culte. Amin'izao maraina izao dia afaka nositrana ianao. Ce matin, tu peux être guéri. Amin'izao maraina izao dia afaka handray vahaolana ianao. Ce matin, tu peux avoir toutes les Ary amin'izao solutions. maraina izao dia afaka ny azo faherezana avy amin'Andriamanitra ianao. Ce matin, tu peux être réconforté par ton Dieu. Apetrao amin'ny fonao ny tananao. Mets ta main sur ton cœur maintenant. Miaraka amin'iny tananao izay mipetraka amin'ny fonao iny Avec cette main que tu gardes sur dia ton misy cœur, herin'Andriamanitra midina. il y a une puissance de Dieu qui Manomboka descend, sur toi, mameno anao. qui te remplit, Manomboka mameno anao. qui te remplit. Ary manomboka mandray izany herin'Andriamanitra izany ianao. Tu commences à recevoir cette Manomboka puissance. mandray izany herin'Andriamanitra izany Tu ianao commences à la recevoir amin'izao fotoana izao. pleinement maintenant. Halleluja. Noho ny fanatrehan'Andriamanitra eto Et par la présence de Dieu parmi nous, dia miala eto ny aretina rehetra. toutes les maladies sont vaincues. Na aretina inona na aretina inona. Quelle que soit la maladie, Hiala zany elle est écrasée amin'ny maintenant. anaran'i Au nom de Jesosy. Jésus. Dia rahina Jesosy. Misaotra tompo. Merci Seigneur. Mankasitraka anao izay. Nous te sommes reconnaissants. Manome voninahitra anao izay. Nous te rendons la gloire. Misaotra fa nanasitrana anay ianao. Merci car tu nous as guéris. Halleluja. Alléluia.
Da ity tanana mafy an'Andriamanitra izy. Acclamons le Seigneur maintenant. Raha mbola misy mafy noho izany dia atao tsy mafy ihany beka ho Tu peux acclamer antsika. plus fort. Vas-y encore plus fort. Afaka mahazo ny toeranao ianao. Nous pouvons nous rasseoir. Amin'izao fotoana izao tsika dia anokana fotoana mba ahafahantsika miray fo, miray saina amin'ireo fiangonana namantsika izay ao anatin'ny fankalazana tanteraka ny faharoapolo taona ny fiangonana Refy. Amen. Et maintenant, nous allons réserver un temps pour être en communion avec tous nos frères et sœurs à l'occasion du 20e anniversaire de notre grande église. Ny fiangonana ao Ambomandroso moa zany mandray ny fotoana amin'izao fotoana izao. L'église située en Boumandjous accueille maintenant cette célébration. Any avokoa ireo mpampian'Andriamanitra maro sy ireo mpino maro manotrona izany fotoana izany. Et tous les serviteurs de Dieu et nombre de nos frères sont sur Amboumandjous actuellement. Ka ho antsika eto Androndrakely dia anokana fotoana mba hiaraka iompoa iompana mba tena isy fahombiazana be io fankalazana ary feno voninahitr'Andriamanitra. Et nous allons réserver un moment maintenant pour être en communion avec tous ses frères et sœurs. Ao anatin'izany ihany koa no hitondrantsika mambavaka ny ray aman-dreny apôtra zany mivady indrindraindrindra izay atao hoe fa ao anatin'ny fahalebiazana ihany ka omeny tompo hery sy tanjaka ary fahasalamana izy ireny. Et nous allons aussi réserver un moment pour porter en prière notre apôtre et son épouse actuellement. Da ho ary sika rehetra hiaraka nandrandravavaka ho amin'izay. Nous allons prier maintenant. Zay rehetra ao am-poninao dia lazao zay rehetra fantatrao fa tokony ho tanteraka amin'ny asa zay tanterahana, amin'ny fitoriana zay atao, amin'ny fankalazana zay tanterahana ihany koa, dia andesika rehetra hiaraka hivavaka ao amin'izany satria ny Baiboly dia miteny manao hoe fa izay manome voninahitra ahy dia omeko voninahitra. Tout ce que tu estimes être important pour ce ministère et pour cette œuvre de Dieu, porte-le en prière maintenant dans cette communion. Samy manandratavavaka mafy atsika rehetra tompoko amin'izany. Que chacun prie maintenant. Tonononay ary ambaranay amin'ny anaran'i Jesosy fa misy fahombiazana zay rehetra atao ao Ambomandroso amin'izao ora sy fotoana izao. Ninona tanterahana dia ao amin'izany toeran'izany ny fahombiazana, ao amin'izany toeran'izany ny voninahitr'Andriamanitra, ny fahatsaran'Andriamanitra rehetra. Et nous proclamons la gloire de Dieu sur ce ministère en Boumandjous maintenant. Et nous proclamons aussi la réussite pour toute l'œuvre de Dieu qui sera mise dans cette église d'Ambomandjous. Tonononay ho an'ireo mpampian'Andriamanitra rehetra zay manatrika ny fotoana atsapa ny herin'Andriamanitra handray fahasoavana manokana ary indrindra fa ny apôtra Adolphe Mivady dia omen'Andriamanitra hery sy tanjaka ary fahasalamana. Et nous proclamons aussi que tous les serviteurs de Dieu et l'apôtre aussi qui est sur place puissent recevoir toute la puissance de Dieu pour ce ministère. Misaotra Jesosy Nous te remercions Jésus-Christ. fa voatany fotoana rehetra Puisque chaque culte zay est béni, tanterahana ao Ambomandroso izany. que chaque activité soit bénie. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, Au nom de Jésus-Christ. sika rehetra na hoe Amen. amen. Alléluia! Alléluia. Alléluia! Alléluia. Hoy hoe alléluia! Alléluia. Misy zanak'Andriamanitra veto androany. Est-ce qu'il y a un enfant de Dieu Andao ici? sika rehetra hiara-me voninahitra an'Andriamanitra amin'ny alalany hoe alléluia! Alléluia. Amen! Ho tahina manokana ianao androany. Sois béni. Ho tahina manokana ianao androany. Sois béni Ho personnellement. tahina manokana ianao androany. Sois béni aujourd'hui. Ity fotoana amin'ny valo ora ity tena spesial. Ce culte de 8 heures est vraiment spécial. Tena spesial izy ity. Il est spécial pour toi. Manatitra eo amin'ny enin'Andriamanitra, manatitra amin'ny folo Andriamanitra, manatitra amin'ny 12 Andriamanitra, manatitra amin'ny 2 Andriamanitra. Car Dieu est présent à tous les cultes ici. Fa mihoatra lavitra noho izany ny amin'ity amin'ny valo ity Et pour ce culte maintenant, il y fananten'Andriamanitra. aura quelque chose de particulier pour toi. Noho izany mila manantena zavatra avy amin'Andriamanitra ianao androany. Et tu dois donc espérer de Dieu aujourd'hui. Mila manantena zavatra avy amin'Andriamanitra ianao Tu dois androany. espérer beaucoup de lui aujourd'hui. Amen. Amen. Zany satsy zany izy daholo izy mino androany fa handray avy amin'Andriamanitra. Qui croit qu'il va recevoir pleinement Dia aujourd'hui? famafy an'Andriamanitra isika. Glorifie le Seigneur.
Izao dia hitoy amin'ny fotoana isika etsika manome voninahitra ny tompo. Et nous allons encore glorifier le Seigneur maintenant. Ka anisany etsika anoizana ny fotoanatsika eo anatren'Andriamanitra Et pour continuer ce culte donc, pour glorifier notre Seigneur, dia ny fanomanantsika ny fanatitra ny volatsika ho an'Andriamanitra. et c'est pour apporter toutes les dîmes et toutes les offrandes que nous avons déjà prévues. Ny Baiboly dia mampianatra Car la Bible nous apprend fa mahasambatra ny manome. qu'il est beaucoup de bénédictions de donner. Zany hoe isaky ny avy manome zany ianao À chaque fois que tu donnes, dia ho ampitomboan'Andriamanitra aminao ny atao hoe fahasambarana. et Dieu va augmenter la bénédiction sur toi. No zany andesika tena hoe anomeny tsara indrindra ho an'Andriamanitra. Et allons donc donner le meilleur pour Dieu. Iveriko ary inoko fa Et j'estime donc maro amintsika tonga eto androany no tahin'Andriamanitra tamin'ny herinandro iny. que nombreux frères et sœurs ici ont été largement bénis la semaine dernière. Marina ny lazain'ny Baiboly fa hoety ny fahafolokarena ao amin'ny trano firaketana. Et la Bible est véridique quand elle dit apportez toutes les dîmes dans la maison de Dieu. Dia hitondra izany isika amin'ity androany ity Et nous allons donc apporter ceci. ka mangataka ny mpampon'Andriamanitra ato hivavaka ho an'ny fanatitra. Et nous allons prier maintenant pour cela. Notre Père Céleste, nous te remercions pour toutes les choses que tu as faites pour nous la semaine passée, pour toutes les choses que tu as faites pour nous auparavant. Et nous venons maintenant t'adorer, te glorifier à travers ces dîmes et ces dons. Nous venons l'apporter avec toute cette foi et toute cette joie. Au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Dia omentsika ny tariky fidirana trano zany ny fotoana iafahantsika manome ho an'Andriamanitra. Et la louange va être conduite maintenant.
mafy eo an'ny tompo isika rehetra. Acclamons le Seigneur. Ataovy tehaka ny olona andray sprinter. Acclame comme tu as reçu une très grande chose. Ataovy tehaka ny olona nahavita trano des étages. Acclame comme quelqu'un qui a reçu un grand Satria don amin'ity taona ity dia ho tahina amin'izany ianao. Car cette saison-ci, tu seras béni comme cela. Ho anareo izay mbola tena tsy nahazo tokantrano amin'ity taona ity ho avy izy. Et je prononce pour vous qui n'avez pas encore de foyer, cette année ce sera la bonne. Ny fitahina rehetra izay mbola tsy teraka hatramin'izay tsy maintsy teraka amin'ity taona ity. Chaque chose que vous avez attendue, elle viendra cette année. Raha mino an'izany anao dia hitehaka mafy sady Si tu honakoraka crois mafy. cela, tu vas acclamer très fort le Seigneur. Amen. Amen. Efa hadiva andreny afatr'Andriamanitra isika. Nous allons bientôt recevoir le message de Dieu, Kanefa mais avant, andolo hibitabitaka ao anatrehan'ny tompo. acclamons d'abord le Seigneur. Zao no fomba fiteny malagasy ny hoe aza misioka raha tsy tavavoaka ny ala. Car le proverbe malgache dit, ne siffle pas avant d'avoir traversé la forêt. Fa na mbola ao anatin'ny ady azy ianao, na mbola ao anatin'ny olana azy ianao, vao manomboka hibitaka anao dia hipitipitika hiala reo. Mais même si tu es encore dans le combat et si tu es encore dans les ennuis, acclame fort le Seigneur, car tu vas vaincre. Amen. Amen. Iranak'iray matanjaka be tonga dia bitabitaka be fotsiny zao. Et nous allons faire une louange maintenant. Dao atomboka. Alléluia. Nous allons encore célébrer le Seigneur. Vonina tsara ve ianao iteran'ny tompo? Daoary. Nous allons commencer par des pas de danse.
mahafinaritra mety atehaka zareo fa tena mahafinaritra be. Nous remercions le groupe de louanges et nous acclamons fort pour eux. Miaraba manokana ny pasteur Véronica. Je salue particulièrement Pasteur Véronica. Tomba fahasoava. Que la grâce de Dieu augmente. Raha misy mpamin'Andriamanitra mivavaka ho anay mpitoroteny S'il y a des serviteurs de Dieu qui prient pour nous, qui faisons la prédication, dia mivavaka mafy mba hialana mba tsy hitoroteny rehefa mivalo. et prions fort pour la prédication. Satria ny ora iray ihany Parce qu'il n'y a qu'une heure. nefa nitoroteny roa. Et pourtant, il y a 2 prédications. Dikan'izany dia mila miezaka mafy zany. Alors, nous devons faire beaucoup d'efforts. Ka ao anatin'ity fotoana ity mila tena ao tsara ianao Et pendant ce culte-ci, tu dois bien être concentré satria toroteny roa ny miara-mandeha. parce qu'il y a 2 prédications en même temps. Mahatsara zavatra nefa le izy C'est une bonne chose satria mahatsara anareo ny teny averina. parce que c'est bon pour vous que la parole Asotehaka soit mafy répétée. an'Andriamanitra. Acclamons fort pour le Seigneur. Afaka mahazo toeranareo ianareo. Vous Saotra pouvez to. prendre place, merci. Afaka mipetraka isika. Vous pouvez prendre place. Tao anatin'ny filazana ny filazako an'le hoe mila mibitaka isika dia nahazo fanambarana ny tenako. Pendant l'annonce où j'ai dit que nous devons faire des danses, j'ai eu une parole de Dieu Fa misy olona 10 manaritra ity fotoanandroany ity qu'il y a 5 personnes qui assistent à ce culte. ho tahin'Andriamanitra be mihitsy. Dieu va les bénir abondamment. Manodidina ny 500 millions ny vola hitahin'Andriamanitra anao. Nous recevrons plus de 500 millions. Nolazain'Andriamanitra tao anatin'izany olona 10 Dieu m'a dit qu'il y a 5 personnes ho tahina amin'ny alalan'izany fitahina 500 millions manodidina izany. qui seront bénis à travers Raha ces izany fa 500 fitahina millions. milatsaka ho anao. Reçois cela pour toi. Vao manomboka ny fotoana dia mitahanao sady Andriamanitra Dès que le culte commence, Dieu est déjà ici. satria eto izy androany. Il est parmi nous. Raha misy mpandon'Andriamanitra tena manahirana ny pasteur Véronica mandika teny dia za. S'il y a un serviteur de Dieu dont c'est difficile de faire la traduction, c'est moi. Satria mafana raha loatra. Parce que j'ai le sang chaud Ta tsy hijanona mihitsy. et je ne m'arrête jamais. Zavatra rehetra nefa dia fianarana. Mais toute chose est un enseignement. Dia misaotra an'Andriamanitra aho, Et nous remercions Dieu. dia misaotra ny ray aman-dreny apôtra ihany koa Et je remercie l'apôtre, nos izay parents spirituels, nandamina sy nandrindra qui a organisé ka nametraka fitokisana mba ahafahako mitondra ny avatr'Andriamanitra androany. et qui a mis sa confiance en moi pour que je porte le message de Dieu aujourd'hui. Hitatsy rehetra ny tompo androany. Que le Seigneur nous bénisse Engany mba aujourd'hui. ho azonao ny teny izay ho ampitondray ny tompo aminy ty androany ity. Que tu puisses recevoir la parole de Dieu aujourd'hui. Anomboka ary isika ka dia angataka ny mpanompoan'Andriamanitra hivavaka avy hatrany. Nous allons maintenant commencer par la prière. Seigneur éternel Dieu, nous te remercions pour ce temps mis à part pour entendre ton message. Nous venons dans ta présence avec un cœur assoiffé, un cœur qui soupire après toi, Seigneur. Envoie ton onction maintenant, que ta parole nous transforme, qu'elle nous purifie, qu'elle guérisse, qu'elle délivre. Et Saint-Esprit, nous remettons entre tes mains le contrôle de ce moment. Parle, Seigneur, car nous t'écoutons. Au nom de Jésus, nous prions. Amen. Ufakitsy ny ten'Andriamanitra mpanjaka faharoa toko fahadimy manomboka amin'ny andininy fahavalo ka hatramin'ny andininy 12. Nous allons lire la parole de Dieu dans 2 Rois, chapitre 5, versets 8 à 12. Zao no ambaran'ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Voici ce qui est écrit au nom de Jésus. Ary rehefa ren'le Elisa lehilahin'Andriamanitra fa nandritra ny fitafiany mpanjakan'Israely dia naniraka tany amin'ny mpanjaka izy ka nanao hoe nahoana mandritra ny fitafianao ianao aoka izy akaty amiko ho fantany fa misy mpaminany tokoa ao amin'ny Israely. Ary dia nandeha namanaka ny tondra ny soavaliny sy ny kalesiny ka nijanona tao ambavadin'ny tranon'ny Elisa. Ary Elisa naniraka olona tany aminy ilaza hoe mandehana mandroy impito ao Jordana dia hody aminao indray ny nofonao ka hadio ianao. Fa tezitra namana
lasaka nanao hoe indro fa ataoko fa ivoaka katy amiko mihitsy izy ka hitsangana ary antso ny anaran'i Jehovahandriamanina sady anevaiva ny tanany eo ambonin'ny aretina ka hasitrana ny boka. Tsy tsara noho ny ranon'ny Israely rehetra fa ny abana sy ny faripara hoy ny Damaskus tsy mahazo mandro amin'ireo vao ka adio dia niodina izy ka lasa ankatezerana. Lorsque Élisée, l'homme de Dieu, apprit que le roi d'Israël avait déchiré ses habits, il fit dire au roi, « Pourquoi as-tu déchiré tes habits? Fais-le venir vers moi, et il saura qu'il y a un prophète en Israël. » Naaman vint avec ses chevaux et son char, et il s'arrêta à la porte de la maison d'Élisée. Élisée lui fit dire par un messager, « Va te laver 7 fois dans le Jourdain, ta chair deviendra saine, et tu seras pur. » Naaman fut indigné, et il s'en alla en disant, « Je me disais, il sortira en personne vers moi, il fera appel au nom de l'Éternel, son Dieu, et il fera un mouvement de la main sur l'endroit malade et guérira ma lèpre. Les fleuves de Damas, l'Abana et le Parpar, ne valent-ils pas mieux que tous les cours d'eau d'Israël? Ne pourrais-je pas m'y laver pour devenir pur? » Il tourna le dos et il partait plein de colère. Eto dia ahitantsika lehilahy anankiray izay ao anatiny atao hoe aretina. Ici, nous voyons un homme qui était malade. Nangetahita fanasitranana izy Il avait soif de guérison ary naheno fanambarana fa ao amin'ny Israely dia misy mpaminan'Andriamanitra izay mahagaga tokoa. et il a reçu la révélation qu'en Israël, il y a un prophète de Dieu qui fait des miracles. Nanainga ny tenany izy, nanainga ny tongony izy ary tonga tany amin'izany toerana izany. Il a accepté cela et il est allé à cet endroit. Rehefa tonga tany izy dia nananteny araky ny nambarany teo fa ivoaka ny lehilahin'Andriamanitra. Et quand il est arrivé là-bas, il espérait que l'homme de Dieu sortirait en personne comme il l'a dit. Ny zavatra nisy anefa dia tsy nahita lehilahin'Andriamanitra teo izy Mais ce qui s'est passé, il n'a pas vu d'homme de Dieu, fa feo ihany no reny, mais il a juste entendu une voix. teny ihany no reny Il a juste entendu une parole izay nanambara taminy qui lui a dit hoe mandehana mandro amin'io Jordany ianao que va te laver dans l'eau du Jourdain. ary raha mandro amin'io Jordany ianao dia ho sitrana. Et si tu te laves dans l'eau du Jourdain, tu seras Izany ny guéri. fanambarana reny. C'est la révélation qu'il a entendue. Androany ihany koa dia tiako raha mba tsy hijery ahy ianao fa eny kosa ny fanambarana izay ho lazaiko. Aujourd'hui, j'aimerais aussi que tu ne regardes pas seulement, mais tu écoutes aussi la révélation que je vais te donner. Nanoloana ny aretina izay tonga tao amin'io lehilahy io Devant la maladie que cet homme a eue, dia nisy reny rano anankiray nanirany azy. il y avait de l'eau où on l'a envoyé. Rehefa tonga tao amin'izany toeran'izany izy ka ny rano anakany amin'ilay renirano Quand il est arrivé à cet homme et qu'on l'a envoyé vers le cours d'eau, dia nanamaivana an'ilay rano izy. il a pris à la légère l'eau. Nanao tsinitsinina an'ilay rano izy. Il a méprisé l'eau. No heveriny fa rano tsisy dikany. Il pensait que c'était de l'eau qui n'avait aucune signification. Anka ankatezerana ny elany iray andehanany mody miaraka amin'ny aretina. Alors il était en colère et il voulait rentrer avec la maladie. Ary tsy ho lehilahy io rery ihany Et ce n'est pas seulement cet homme no nandalo zavatra tahaka izany qui a traversé ce genre de situation. fa ao amin'ny Jaona toko fahadimy Mais dans Jean chapitre 5, manomboka amin'ny andininy fahadimy verset 5 ka hatramin'ny fahafito jusqu'au verset 7, dia ahitantsika tantarana lehilahy anankiray nous voyons l'histoire d'un homme. izay voalazany tenin'Andriamanitra hoe narary La parole de Dieu dit que cet homme était malade nandritra ny valo amin'ny telopolo taona. pendant 38 ans. Tao anatin'izany aretin'izany Et dans cette maladie, dia nahatsapa ihany ty lehilahy ity hoe ity rano ity dia rano manasitrana. cet homme savait que cette eau pouvait le guérir. Dia niandry teo amoron'le rano izy. Et il attendait au bord de l'eau. Akory anefa ny zava-mahagaga Mais ce qui est étonnant, fa tsy nety sitrana izy. il ne pouvait pas être guéri. Inona ihany koa no nahatonga tsy nety sitrana? Qu'est-ce qui s'est passé? Satria niandry olona izy. Parce qu'il attendait quelqu'un. Niandry olona hanampy azy izy. Il attendait une aide extérieure. No zany raha ny zava-misy zany amin'ilay tantara anankiroa ireto Alors ce qui s'est passé dans ces deux histoires, dia samy manamafy
fa misy rano mahagaga. Ces deux histoires confirmaient qu'il y a des eaux miraculeuses. Fa ny mahatonga ny olona tsy afaka mandray zavatra avy amin'ilay rano. Mais les gens ne peuvent pas recevoir quelque chose de l'eau Dia arak'izay fanambarako teo hoe manamaivana an'ilay rano izy, manao tsinitsinina an'ilay rano izy, manao an'ilay rano tsisy dikany izy. parce que, comme je l'ai dit tout à l'heure, ils prennent l'eau à la légère, ils méprisent l'eau, ils considèrent que ça n'a pas de signification. Ary ny faharoa dia araka hitantsika teo hoe manantena olona na hoe miandry olona izy fa tsy niandry an'ilay rano na nanantena ny fahavagagana amin'ny alalan'ilay rano. Et comme je disais tout à l'heure, il attendait quelqu'un, il attendait une aide extérieure, mais il n'espérait pas que l'eau allait lui donner un miracle. Zay no nahatonga ny teniteny am-piantoana hoe engany mba ho azonao ny zavatra izay ho lazaiko androany. C'est pourquoi j'ai dit au début, j'espère que tu vas comprendre la parole d'aujourd'hui. Satria resaka rano. Parce qu'on va parler d'eau. Dia mety eritreritra ianao hoe rano mandro seza ve? Et peut-être que tu vas te dire, est-ce que c'est l'eau de Rano Manchester? nanozato ve? Est-ce que c'est l'eau d'Anoussat? Tsy haiko aloha. Je Fa ne sais pas. resaka rano le izy. Mais on va parler d'eau. Teneny kely ny akaikinao hoe resaka rano le izy. Dis à ton voisin, on va parler d'eau. Inona ny tsara ho fantatra ny amin'io rano io? Qu'est-ce qu'on doit savoir concernant l'eau? Ny tsara ho fantatra amin'ilay rano dia ao amin'io rano io no misy fanasitranana. Ce qu'on doit savoir concernant l'eau, c'est Ao que dans amin'io l'eau, rano il y ihany a koa la no misy guérison. vahaolana. Dans l'eau, il y a la solution. Ary ao amin'io rano io no misy fanafahana. Dans l'eau, il y a la délivrance. Tsy vitan'izany ihany fa ao amin'io rano ihany koa no mahasarona ny tendrombohitra. Et ce n'est pas tout, mais l'eau également peut recouvrir les montagnes. Raha ny mpanjaka faharotoko fahadimy Si on regarde dans Yandine 2 Rois chapitre Fahafour. 5, verset 10, dia miresaka manao hoe il est écrit, ary Elisa naniraka ny olona tamin'ny any ka na hoe mandehana mandroy impito ao Jordana dia ody aminao indray ny nofonao ka aninao izy ka adio ianao. Élisée lui fit dire par un messager, va te laver 7 fois dans le Jourdain, ta chair redeviendra saine et tu seras quoi? Tu seras pur. Ny tena marina dia tsy hoe tsy momba an'ilay lehilahin'Andriamanitra Andriamanitra. Ce n'est pas que Dieu n'est pas pour l'homme de Dieu. Raha ohatra ka naniraka azy ho any amin'ilay rano izy S'il l'a envoyé vers l'eau, fa tokony ho tsapan'ny olona ihany koa ny hazava-dehibe na ny atao hoe hery ho entin'izany rano izany. mais on doit comprendre l'importance et la puissance de l'eau. Io rano io no misy fanasitranana, misy vahaolana ary misy fanafahana araka ny ambarana io tenin'Andriamanitra io. Dans l'eau, il y a la guérison, il y a la solution et il y a la délivrance selon ce qui est écrit dans la parole de Fa ny Dieu. Genesis toko fahafito Mais ny dans andininy sivy Genèse, ambin'ny folo. chapitre 7, verset 19, Genesis toko fahafito andininy sivy ambin'ny folo. Genèse chapitre 7, verset 19, Dia milaza ny ten'Andriamanitra hoe ary nahery dia nahery indrindra ny rano teny ambonin'ny tany ka voasarona ninona ozy ny tendrombohitra avy rehetra, izany hoe tsy misy zavatra afaka hasarona amin'ny tendrombohitra afa-tsy ny rano ihany rehefa manomboka miakatra ny rano. il est écrit, l'eau augmenta de plus en plus et toutes les hautes montagnes qui sont sous le ciel tout entier furent recouvertes. C'est-à-dire que les montagnes étaient recouvertes par l'eau. Ny tendrombohitra dia tandindon'ny olana sy ny ady atrehan'ny olona. Les montagnes représentent les combats et les défis que nous affrontons. Tsy misy mahasarona zany na hoe tsy misy maharesan'izany olana izany afa-tsy io rano io ihany. Rien ne peut recouvrir ces problèmes sauf l'eau. Ka raha azonao tsara izay lazain'ny Baiboly androany Alors si tu comprends bien ce que la Bible dit aujourd'hui, dia ho tanteraka eto ilay tenin'Andriamanitra milaza manao hoe aina ho an'ny mahazo azy fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. la parole de Dieu va se réaliser que c'est la vie pour ceux qui le reçoivent et c'est la guérison pour tous les corps. Fanamariana tsara izay tokony ho azontsika mikasiny amin'izany rano izany. Ce que Iza nous moa devons no tena comprendre- atao hoe namana akaiky ny rano. Ce que nous devons comprendre concernant l'eau, qui
qui est l'ami le plus proche de l'eau? Be deaibe no miteny fa ny vary no akaiky ny rano dia hoe tahaka ny vary sy rano mbola diso zany. Il y a beaucoup de réponses, mais c'est peut-être pas vrai. Fa raha misy tena akaiky ny rano dia ny trondro. Mais celui qui est le plus proche de l'eau, c'est le poisson. Ny trondro a no tsy misaraka amin'ny rano mandrakizay. Le poisson est inséparable avec l'eau pour toujours. Ny trondro a na marary na salama na kivy dia tsy mba miala ao anaty rano. Le poisson, qu'il soit en bonne santé, qu'il soit malade, qu'il soit découragé, il ne quitte pas l'eau. Zany hoe ny rano zany dia tena fiainana. C'est-à-dire que l'eau, c'est la vie. Io rano io no tena nataony fiainana fa raha ohatra ny trondro a miala ao anaty rano C'est l'eau qui est vraiment la vie, mais si le poisson quitte l'eau, dia fantatserehetra ny toy hoe maninona ny trondro rehefa miala ao anaty rano. nous savons la suite. Qu'est-ce qui se passe quand le poisson quitte l'eau? Rehefa ny trondro no miala ao anaty rano maty izy zay. Quand le poisson quitte l'eau, il meurt. No zany ao anaty rano na akaiky ny rano dia ny trondro. Alors, dans l'eau, l'ami qui est le plus proche de l'eau, c'est le poisson. Entre parenthèse kely, raha misy laoka tsara indrindra Entre parenthèses, le mets le plus succulent, dia anisan'izany ny trondro. c'est le poisson. Fa maninona izy ny matsiro satria izy miaina ao anatin'ny Mais pourquoi il est succulent? Parce qu'il vit dans l'eau. raha io fiainanao ihany koa anomboka iaina ao anaty rano Alors si toi aussi tu commences à vivre dans l'eau, dia anomboka atsiro daholo izay ataonao rehetrarehetra. tout ce que tu vas faire aura du goût. Amen. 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 Ny trondro sy ny rano no tsy mba misaraka mandrakizay. L'eau et le poisson sont inséparables pour toujours. Fahatelo, ny trondro a izay miala ao anatin'ny rano dia ataon'ny olona atao hoe trondro mainy. Troisièmement, le poisson qui sort de l'eau devient des poissons séchés. Alohan'ny hatongavan'ny trondro maina nefa Et avant que ça ne devienne des poissons séchés, dia maro amin'izy ireny mandalo afo, mandalo tanin'andro sy ny sisa. plusieurs d'entre eux passent par le feu et par le soleil. Zany hoe raha vao miala ao anaty rano zany dia ataon'ny olona ny fanaovana azy. Alors, quand ils sortent de l'eau, ils deviennent vulnérables. Dia toy izany koa ianao raha vao manomboka miala ao anatin'ny rano io ianao dia ataon'ny devoly ny fanaovana azy. Et il en est de même pour toi, si tu sors de l'eau, le diable fera de toi ce qu'il veut. Ny trondro maina dia tsy manatsafidy. Le poisson séché n'a pas de choix. Asian'ny olona sakamalao dia asiana sakamalao, asiana asiana anamalao dia asiana anamalao, asiana ovy dia tsy afaka mamaly. On peut mettre des gingembre, on peut mettre des prêdes et ils ne peuvent pas répondre. Raha vao miala ao anaty rano zany ianao dia tsy manatsafidy amin'ny fiainana. Donc si tu sors de l'eau, tu n'as pas de choix Fa dans la vie. manomboka ny fahavalo no mitondra sy mitantana ny fiainanao. Mais c'est l'ennemi qui va conduire ta vie. No zany indrindra Et c'est pourquoi dia mila miaina ao anaty rano isika. nous devons vivre dans l'eau. Dia be lehibe ny manontany hoe rano aiza indray zany mandeha hiainana. Et beaucoup d'entre vous peuvent vous dire dans quelle eau nous allons Tsy vivre. resaka jirama aminao andro any. Je ne vais pas parler de Jirama aujourd'hui. Tsisy hidirany mihitsy Ça n'a rien à voir avec ça. fa rano mahagaga. Mais je parle de l'eau de miracle. Rano mahagaga L'eau de miracle hitondra fahagagana ho anao, qui va apporter des hitondra miracles dans ta fanasitranana ho vie. anao, Qui va apporter des hitondra guérisons dans vahaolana ta ho vie. anao, Qui va apporter des hitondra solutions. fanafahana ho anao. Qui va apporter la délivrance dans ta vie. Rehefa nandinika aho ny tenin'Andriamanitra Quand j'ai observé la parole de Dieu, dia nilaza Andriamanitra fa ao anatin'io rano io Dieu a dit que dans l'eau, dia misy zava-mananaina maro tsy tambisay. il y a beaucoup d'êtres vivants innombrables. Zany hoe misy arena zany ao anatin'io rano io. Ça veut dire qu'il y a des richesses dans l'eau. Ary zany arena izany no omen'Andriamanitra an'izay miara-miaina amin'ilay rano. Et c'est ces richesses que Dieu donne à ceux qui vivent dans l'eau. Indray andro dia nisy tantara kely tahaka izao.
Un jour, il a fait cette histoire-ci. Ino moa le tantarany Jesosy sy Petera. Quelle est cette histoire? C'est l'histoire de Jésus et de Pierre. Fa naninona Jesosy Petera. Qu'est-ce qui s'est passé avec Jésus et Pierre? Andeha io jerentsika ny tantara ao amin'ny filazantsarany Matthieu toko fahafito ambin'ny folo. Nous allons voir cette histoire dans Matthieu chapitre 17, Andiny efatra amby roapolo versets 24 ka hatramin'ny fahafito amby roapolo. à 27. Zao ny voasoratra. Voici ce qui est écrit. Ary no tonga tao Kapernaum izy dia nakeo amin'ny Petera ny mpandray atsasaky ny sekely ka nanao hoe moa ny mpampianatra anareo tsy mba mandony atsasaky ny sekely va. Hoy Petera mandoy ihany izy. Ary raha vao tafiditra tao an-trano Petera dia nosakanana Jesosy teny izy ka nataony hoe ahoana ny hevitrao ry Simona. Avy amin'izy moa no andraisan'ny mpanjaka ety an-tany fahatseranana sy vola hetra avy amin'ny zanaka vasa avy amin'ny olo-kafa. Ary hoy Petera taminy avy amin'ny olo-kafa dia hoy kosa Jesosy afaka ny zanaka. Nefa andao sika nafotoana azy mankanesa any amin'ny ranomasina ianao ka manjono ary raisy izay azandrano azy voalohany ka rehefa sokafanao ny vavany dia hita vola sekely eo ianao dia raisy zany ka omeo azy vaolana ho antsika. Lorsqu'ils arrivèrent à Capernaum, ceux qui percevaient l'impôt annuel s'approchèrent de Pierre et lui dirent: Votre maître ne paie-t-il pas l'impôt annuel? Si, dit-il. Quand il fut entré dans la maison, Jésus prit les devants et dit: Qu'en penses-tu, Simon? Les rois de la terre, de qui perçoivent-ils des taxes ou des impôts? De leurs fils ou des étrangers? Il lui dit: Des étrangers. Jésus lui répondit: Les fils en sont donc exemptés. Cependant, pour ne pas les choquer, va au lac, jette l'hameçon et tire le premier poisson qui viendra. Ouvre-lui la bouche et tu trouveras de l'argent. Prends-le et donne-le leur pour moi et pour toi. Teto nahitako hoe haiko Jesosy nanana olana ara-bola. Ici, j'ai vu que Jésus avait un problème d'argent. Tsy ianao rery manana olana ara-bola. Ce n'est pas toi seul qui as des problèmes d'argent, Fa Jesosy Petera koa nandalo an'izany. mais Jésus et Pierre ont traversé cela. Fa ny mahafinaritra dia zao Mais ce qui est bien, c'est ceci. na misy aza ny olana misy ny vahaolana. Malgré les problèmes, il y a des solutions. Teneny kely ny akaikinao na misy aza ny olana misy ny vahaolana. Dis à ton voisin, s'il y a des problèmes, il y a des solutions. Zay le ao amin'ny Jesosy, zay le mampiavaka ny ao amin'ny Jesosy. Voilà ce qui est différent avec Jésus. Ny olana dia efa misy lalana ivoahana. Pour les problèmes, il y a toujours un chemin. Ny olana efa manana varavarana ivoahany. Pour les problèmes, il y a déjà une porte de sortie. Eto dia ohatrany tsisy hidirany mihitsy satria olana ara-bola le izy. Ici, on voit qu'il s'agit de problèmes d'argent. Tokony tany amin'ny banky na tany amin'ny mpivarotra no ny rano Petera. Pierre aurait dû être envoyé à la banque ou bien chez les marchands. Fa tsy tany amin'ny banky na tany amin'ny mpivarotra na tany am-panjana-bola. Mais ce n'était pas chez les banques ou chez les marchands. Tsy tany no ny rano Petera fa tany amin'ny rano. Ce n'est pas là-bas qu'il a été envoyé, mais vers l'eau. Satria ao amin'ilay rano Parce que dans l'eau, misy zava-mahagaga. il y a un miracle. Ao amin'ilay rano Dans l'eau, mamoaka zava-mahagaga. il y a un miracle. Ao amin'ilay rano Dans l'eau, miteraka zava-mahagaga. il y a un miracle qui sort. Dia ny rano Petera ho any amin'ilay rano. Et Pierre a été envoyé vers l'eau. Inona ny zavatra nitranga? Qu'est-ce qui s'est passé? Namoaka fahagagana le rano. L'eau a fait sortir un miracle. Niza manaritra an'ity fotoana ity androany. Quiconque assiste à ce Niza culte, mandeha an'izao toroteny izao androany. quiconque entend cette prédication Na ohatry ny aujourd'hui, ahoana na ohatry ny ahoana avy ny tendrombohatra. quelle que soit la hauteur de tes Na montagnes, olana mety atrehanao. quels que soient les problèmes que tu Dia affrontes, tiako ny milaza aminao androany. j'aimerais te dire aujourd'hui Fa hosaroma ny zany. que cela sera recouvert. Hosaroma ny zany. Cela sera recouvert. Hosaroma ny zany. Cela sera recouvert. Tsy ho hitanao tsony zany. Tu ne verras plus cela. Ary ny rano zay resako aminao androany Et l'eau dont je te parle aujourd'hui dia hiteraka fahagagana lehibe ho anao.
fahagagana tsy mbola hitanao hatramin'izay fanomboka ho tanteraka aminao. Va créer un grand miracle pour toi, un miracle que tu n'as jamais vu auparavant. Eo no mipetraka ny fanontanianao efa inona loatra ity rano ity satria efa maro adiny mangetaheta dia hita fahagagana. C'est là que se pose la question, mais de quelle eau il s'agit? Parce que plusieurs veulent voir un miracle. Toatra natao akamantatra. Fa inona loatra ity rano ity, zay no mampiasa saina ny maro. Mais de quelle eau il s'agit? C'est la question qu'on se pose. Ohatrinona ny frais makany amin'io rano io. Combien de frais pour aller à faire cette eau? Tsy mba manao an'izany Andriamanitra. Dieu n'agit pas ainsi, Tahaka ny ataon'ny sasany. comme certains le font. Ny an'ny sasany dia olana ara-bola no andehanana ho any. Pour certains, c'est à cause des problèmes Fa mbola d'argent. volanao indray no ny alainy. Et c'est ton argent qu'il prend. Olana ara-tsakafo no andehanan'ny olany. Les gens ont des problèmes de nourriture. Fa ny akolamenanao indray no alainy. Et c'est encore ce qui t'appartient qu'ils prennent. Zany any amin'izao tontolo izao. Voilà ce qui se passe dans le monde. Manasary zavatra tahaka izany. Tout est difficile et compliqué. Mitadiavako tokam-bolo. Tsy nahavaninanaka. Zany no asainy tadiavinao. Mila voatsiary. Le monde te fait chercher des choses que tu n'arrives pas à trouver. Fa tsy mba manao an'izany Andriamanitra. Mais Dieu n'agit pas de même. Fa ny an'Andriamanitra eo akaiky eo ny vahaolana. Mais pour Dieu, la solution Eo est akaiky eo ny prête. vahaolana. La solution est Tenenykely prête. ny akaikinao eo akaiky eo ny vahaolana hoe. La solution est prête. Fa inona loatra le rano. Mais de quelle eau il s'agit? Zay zany zao ny zavatra tena takatsika androany hoe raha azontsika tsara. Iverenako kely. Ny hoe ao amin'ny rano io dia misy fanasitranana. Ao amin'ny rano io dia misy fahagagana. Ao amin'ny rano io dia misy vahaolana. Je répète encore que dans l'eau, il y a la guérison, dans l'eau, il y a la solution, dans l'eau, il y a la délivrance. Ary teto dia mbola tao an'le rano ihany koa no nahitany Jesosy Petera fandreseny. Et ici, c'est encore dans l'eau que Pierre et Jésus ont trouvé la victoire. Ka raha nitondra fahasoavana ho an'ny olona maro tamin'izany fotoana izany, mbola afaka hitondra fahasoavana ho antsika androany zany. Alors si cela a donné des bénédictions auparavant, cela va aussi nous donner des bénédictions. Andeha hidirantsika aza lalindalina koa ny fampianarana. Nous Isaia allons 7 amby entrer telopolo. en profondeur dans Ésaïe chapitre 38, Andiny voalohany sy faharoa. versets 1 et 2. Eo dia ho voavaly sady ny fanontaniana manao hoe fa inona loatra le rano. Ici, nous allons avoir la réponse à la question de quelle eau il s'agit. Zao ny voasoratra ny anaran'i Jesosy. Voici ce qui est écrit au nom de Jésus. Ary tamin'izany androany dia naharasaky maty Ezeka. Ary Isaia ampaminany zanaky amin'io zanaka ho aminy ka nilaza taminy hoe izao lazainy Jehovah, afary ny ankonanao fa ho faty ianao fa tsy ho velona. Dia nitodika nakany amin'ny rindrina Ezeka ka nivavaka tamin'i Jehovah. À cette époque-là, Ézéchias fut atteint d'une maladie mortelle. Le prophète Ésaïe, fils d'Amoz, vint le trouver et lui annonça: Voici ce que dit l'Éternel, donne des ordres à ta famille, car tu vas mourir, tu ne vivras plus. Ézéchias tourna le visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel. Lehilahy eo amin'ny vahoana ny fahafatesana no resaka eto. On parle ici de quelqu'un qui était sur le point de mourir. Ary lehilahy eo amin'ny vahoana ny fahafatesana tsy noho ny famosaviana fa noho ny lazain'Andriamanitra mihitsy. C'est quelqu'un qui était sur le point de mourir, non pas à cause de la sorcellerie, mais vraiment à cause de Dieu. Zany hoe ny atonga n'ity lehilahy ity zany ho faty dia satria Andriamanitra mihitsy no efa niteny hoe tapitra ny dadina aminao. C'est-à-dire que cet homme allait mourir parce que c'est vraiment Dieu qui a dit que tu vas mourir. Fa ity no tenin'Andriamanitra nampandaingan'Andriamanitra. Mais voici la parole de Dieu qui était comme un mensonge. Inona ny zavatra nitranga? Efa nilaza Andriamanitra fa ho faty ianao fa tsy ho velona. Qu'est-ce qui s'est passé? Dieu a déjà dit, tu vas mourir, tu ne vivras plus. Fa rehefa mitohy ny tantara dia nilazain'Andriamanitra ndray hoe ampiko 5 taona ny andro iainanao. Mais quand l'histoire a continué, Dieu a dit, je vais ajouter 15 ans à ta vie. Gaga ianao satria niova ny hevitr'Andriamanitra. Tu es stupéfait
parce que Dieu est revenu sur sa décision. Inona nampifanhevitr'Andriamanitra? Pourquoi il a changé d'avis? Mbola lay rano ihany io. C'est grâce à l'eau. Petraka ny fanontaniana ary inoko fahavoavaly tsy rehetrarehetra. Inona lay rano? La question se pose et je crois que vous comprenez de quelle eau il s'agit. Inona lay rano? De quelle eau il s'agit? Lay rano dia vavaka. L'eau, c'est la prière. Lay rano dia vavaka. L'eau, c'est la prière. Ho an'ny olona moa hoe ranom-bavaka. On peut dire que c'est l'eau de prière. Vavaka. Rano égale vavaka. C'est la prière. L'eau égale la prière. N'iza milomano anatin'ny vavaka. Quiconque fait des prières, Ajanona toa zany le rano ray zao efa hita ny vahaolana. dans la prière, il y a les solutions. Vavaka. La prière. Mangatsiaka zao ny andro. Il fait froid maintenant. Eo no ahitana hoe manahoana ny tondro. Et là, nous pouvons voir, Ivoaka anaty rano ve? est-ce que les poissons vont sortir de l'eau Sa mbola hijanona ao anaty rano ihany. ou bien ils vont rester dans l'eau? Fa ny tondro na maina na mangatsiaka andro tsy mba mivoaka ao anaty rano izy. Mais le poisson, qu'il fasse froid ou qu'il fasse chaud, il ne sort pas de l'eau. Fiainana iainany ny rano. L'eau, c'est vraiment sa vie. Petraka ny fanontaniana androany, mba manahoana ianao? La question se pose, et qu'en est-il de toi? Ianao ilay trondron'Andriamanitra. Tu es le poisson de Dieu. Zay ke mahatonga ny lempan'Andriamanitra be dehibe miteny ao anaty foniteny kely hoe manjono ao anaty koveta satria ny mpino inona zany? C'est pour ça que les serviteurs de Dieu disent que tu es dans des cuvettes, parce que les croyants sont... Dia miaina ao anatin'ny inona ianao? Et tu vis dans quoi? Dia eto aloha misy miteny sady miteny moramoa. Efa tsisy feo antsony satria nao efa maro no nivoaka atao anaty rano efa manomboka miala iny. Il n'y a plus de paroles parce qu'il y en a déjà plusieurs qui sont sortis de l'eau et qui commencent à perdre leur vie. Efa tsy mahavoaka feo intsony ny trondro sasany. Certains poissons n'arrivent plus à faire sortir des paroles. Efa tsy manana hery intsony ny trondro sasany. Certains poissons n'ont plus de force. Fa mbola misy kosa aloha anisan'izany lay dimy andraisany 100 millions mbola ao anatin'ny heriny tsara. Mais il y en a quand même certains parmi eux, ceux qui vont recevoir les 500 millions qui sont encore là. Amen. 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 Dia tena hitantsika n'ilay lehilahy. Efa nolazain'Andriamanitra fa tsisy hevitra tsony aminao. Fa na dia tsisy hevitra aza ka mbola mivavaka. Ici, on a vu que Dieu a dit que l'homme allait déjà mourir, mais même s'il allait mourir et qu'il s'est mis à prier, Ny hafatra nolazain'Andriamanitra taminy hafary ny ankonanao. le message que Dieu lui a donné donne des ordres à ta famille. Fa ny zavatra nataony lasa izy nivavaka. Mais ce qu'il a fait, il est parti prier. Satria ity trondro anankiray ity dia mahatsapa ny zava-dehiben'ny rano. Parce que ce poisson-ci connaissait l'importance de l'eau. Dia aleony azy ny vavaka. Et il a préféré prier. Toy izay niantso ny fianakaviana hoe avidy daholo ianareo fa hanao partage ny fananana. Que d'appeler toute sa famille et dire venez tous, nous allons partager mon héritage. Aleony mivavaka. Il a préféré prier Satria ao anatin'ny vavaka parce que dans la prière, mbola misy vahaolana. il y a une Ao solution. anatin'ny vavaka Dans la prière, mbola misy fandresena. il y a la victoire. Ao anatin'ny vavaka Dans la prière, mbola misy fanasitranana. il y a la Ao guérison. anatin'ny vavaka Dans la prière, no anarina ny tendrombohitra rehetra ao fiainana. toutes les montagnes seront recouvertes. Tsy maty lay lehilahy fa velona. L'homme n'est pas mort, mais il est vivant. Ny antony nahatonga azy velona dia satria nitsoboka atao anaty rano izy. Pourquoi il est vivant? Parce qu'il est entré dans Inona l'eau. ny zava-misy eo amin'ny fiainanao androany? Qu'est-ce qui se passe dans ta vie Inona ny aujourd'hui? zavatra mitrango amin'ny fiainanao androany? Qu'est-ce qui se passe dans ta vie aujourd'hui? Miantso anao ny tompo amin'izao ora izao. Le Seigneur t'appelle aujourd'hui. Miantso anao ny tompo amin'ity fotoana ity. Le Seigneur t'appelle maintenant. Mila mitsoboka ao anaty rano ianao. Tu dois entrer dans l'eau. Mila mitsoboka ao anaty rano ianao. Tu dois entrer dans l'eau. Mila mitsoboka ao anaty rano Tu ianao. dois entrer dans l'eau. Iza moa no olona tena nampiaika an'Andriamanitra sy ny Baiboly ny amin'io rano io
Quelle est la personne qui était vraiment très importante dans la Bible concernant cette eau? Ao amin'ny Jakoba toko fahadimy no miresaka azy. Dans chaque chapitre 5, on en parle. Jakoba toko fahadimy Chaque chapitre 5, manomboka amin'ny andininy telo amby folo. verset 13. Zao voasoratra eo manao hoe misy azo pahirirana va aminareo izy aoka izy va. Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance qu'il prie? Rehefa misy fahoriana izy dia aoka izy manina. Quand il a la souffrance, qu'est-ce qu'il doit faire? Manoloana ny ady, manoloana ny olana, manoloana zava-misy rehetrarehetra dia ampirezin'Andriamanitra mihitsy isika tsy saraka amin'ny fiainam-bavaka. Devant les combats et les difficultés dans la vie, Dieu nous encourage à toujours prier. Misy faly vao aminareo ka izy rafidy ranona toy any. Misy marary veo aminareo aoka izy apakalolo ny fiangonana areo ka izy anosotra dililo amin'ny anaran'ny tompo ireo sady mbola mitoy ihany eto hivavaka eo amin'ny toy-atrano hatramin'ny andiny fito amby folo rahalahy. Ary vavaky ny finoana dia amonjy ilay marary fa ny tompo hanangana azy ary raha nanota izy dia mbola maninona indray no ny vavaka ho avela ny elony. Koa mifaneke eloka ianareo ary mifampivava mba ho sitrana ianareo. Ny fiasan'ny vava-marina dia mahery indrindra. Eli dia olona tahaka anao ihany, mba tahaka Allah ihany sa ary olona tahaka asia ihany izy. Ary izy nahery ny vavaka mba tsy latsahan'ny ranorana dia tsy nilatsaka tamin'ny tany ny ranorana telo taona sy bolana fahagagany zany. Hatreo. Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance qu'il prie? Quelqu'un est-il dans la joie qu'il chante des cantiques? Quelqu'un parmi vous est-il malade qu'il appelle les anciens de l'Église et que les anciens prient pour lui en lui appliquant de l'huile au nom du Seigneur? La prière de la foi sauvera le malade et le Seigneur le relèvera. S'il a commis des péchés, le pardon lui sera accordé. Avouez-vous vos fautes les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin d'être guéris. La prière du juste agit avec une grande force. Élie était un homme de la même nature que nous. Il a prié avec insistance pour qu'il ne pleuve pas et il n'est pas tombé de pluie sur la terre pendant 3 ans et 6 mois. Riavana malala. Bien-aimés, Eto dia ahitantsika olona hafakely. ici nous voyons quelqu'un de spécial Satria dia mibaiko ny lanitra mihitsy. parce qu'il a donné des ordres au ciel. Inona nananana zany fahefana zany? Inona nananana zany hery zany? Quel était ce pouvoir et cette autorité? Satria nolazain'ny Baiboly fa izy anisan'ny nampiavaka azy, izy mahery mivavaka. Parce que la Bible dit que ceux qui le différenciaient, ils priaient avec insistance. Rehefa tena mahery mivavaka zany ianao dia ho tonga olona hafakely ianao. Donc, quand tu pries avec insistance, tu deviens quelqu'un de spécial. Ka zay rehetra ho lazainao dia ho eken'Andriamanitra. Zay rehetra ho teneninao ho eken'Andriamanitra. Et Dieu va accepter tout ce que tu diras. Tsy Eli irery ny mivavaka teto ambonin'ny tany tamin'izany fotoana. Ce n'était pas seulement Élie qui priait sur cette terre, Fa izy kosa dia niavaka tamin'ny mivavaka rehetra. mais il était différent des autres personnes. Inona ny nampiavaka azy? Qu'est-ce qui le différenciait? Nahery ny mivavaka. Il priait avec insistance. Raha mikasika an'ity vavaka ity no resahan'ny Baiboly araka ny tenin'Andriamanitra sy ny zava-misy. Concernant la prière, ce qu'on voit dans la Bible, c'est ceci. Dia efa voalaza ato avokoa ny antsipiriany ny tokony ataony amin'izany. Tous les détails sont déjà écrits dans la Bible. Andinga indray ohatra anankiray isika. Nous allons prendre un exemple. Ao amin'ilay mpanjaka faharoa toko fahadimy ny andinin'ny fahafolo. Dans 2 Rois, chapitre 5, verset 10, Zao ny lazainy eo. Samy mijery dia samy mamaky. voici ce qui est écrit. Regardons et lisons. Ary anisana niraka ny olona tany aminy laza hoe mandehana mandroa impiry mandehana mandroa impito ao amin'ny Jordana dia hody aminao indray ny nofinao ka adio ianao. Élisée lui fit dire par un messager, va te laver. Combien de fois?
Va te laver 7 fois dans le Jourdain. Ta chair deviendra saine et tu seras pur. Maro amintsika miandrandra fahagagana, maro amintsika miandrandra fanafana, maro amintsika miandrandra fanasitranana. Plusieurs d'entre nous attendent des miracles, plusieurs d'entre nous attendent des guérisons, plusieurs d'entre nous attendent des solutions. Dia maro amintsika ihany koa lasa miteniteny foana. Et plusieurs d'entre nous disent n'importe quoi. Ka milaza manao hoe arakaraky ny vavahako ohatrany tsy hitako ihany zay io. Et nous disons que malgré nos prières, nous ne voyons rien. Inona ny antony nahatonga le tsy hitanao zay eo? Mais pourquoi tu ne vois rien? Satria impito le nitadiavina fa tsy indimy. Parce qu'on a demandé 7 fois, mais non pas 5 fois. Impito le nitakina fa tsy inefatra. C'est 7 fois qu'on a demandé et non pas 4 fois. Impito le nitadiavina fa tsy indray mandeha isan-kerinandro. 7 fois était demandé et non pas une fois par semaine. Maro amintsika fiangonana no manamaivana ny vavaka. Mba mivavaka ihany. Beaucoup d'entre nous, nous prenons à la légère la prière. Certes, nous prions, Fa tsy manaraka norme. mais nous ne suivons pas les normes. Mba teneny kely ny akaiky andao anaraka norme hoe. Dis à ton voisin, suivons les normes. Nasian'Andriamanitra andro firy ny herinandro. Qu'est-ce que Dieu a fait ici? Nasian'Andriamanitra andro firy ny herinandro. Dieu a mis combien de jours dans une semaine? Fito no andro ao anatin'ny herinandro anankiray. Il y a 7 jours dans une semaine. Teto dia nolazaina raha te ho sitrany ianao. Ici, il est écrit, si tu veux être guéri, Raha te hahita fahagagana ianao. si tu veux voir un miracle, Satria fahagagana zany hoe nofon'olona efa kapiteny niverina tahaka ny nofon-jazakely zany. Fahagagana zany. parce que c'est un miracle que ta chair devient comme la chair d'un Raha jeune te hahita enfant. zany fahagagana zany ianao. Si tu veux voir ce miracle, Tsy maintsy miroboka impito. tu dois plonger 7 fois. Impito. 7 fois. Ary ao anatin'ilay impito Et dans ces 7 fois, dia mbola nisy mpanompon'Andriamanitra zay tena nilomany ihany koa tao anatin'izany vavaka izany nampianatra. il y a un serviteur de Dieu qui était vraiment dans la prière et qui enseignait. Ao amin'ny Daniel toko fahenina Dans Daniel chapitre 6, andininy ndraiky amby folo. verset 11. Zao no voasoratra. Voici ce qui est écrit. Ary no fantatry Daniel fa efa voaisiny iny ty dia nakao amin'ny tranony ambony izy. Ary ny varavarankely ny tranony ambony nanandrify an'i Jerosalema dia nivoha ka intelo isan'andro atreo. Lorsque Daniel fut au courant de la rédaction de ce décret, il se retira dans sa maison où les fenêtres de la chambre à l'étage étaient ouvertes dans la direction de Jérusalem. 3 fois par jour. Mazava be izy amin'ilay teny. Cette parole est claire. Impiry hoe? Combien de fois? Intelo. 3 fois. Tsy isan-kerinandro Ce n'est pas une fois par semaine, fa isan'andro. mais chaque jour. Zany hoe ny vavaka ara-dalàna na hoe ny vavaka normal zany dia mahavita mandritra ny herinandro tsisy piky manomboka ny lahady, latsinainy, talata, larobia, lakamisy, zoma, sabotsy. C'est-à-dire que les prières normales ou les prières selon les normes se passent lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Ary ao anatin'ilay herinandro isan'andro indray dia ambarany hoe maraina, atoandro. Et pendant la semaine, chaque jour, il dit le matin, le midi et le soir. Dia zao no fanambarana lazaiko amintsika hoe Et voici ce que je vous dis. andramo zany ka raha tsy mivary ny olo anao dia tongava aty amiko. Essaie de faire cela et si ton problème n'est pas résolu, viens vers moi. Andramo zany ka raha misy ady amin'ny fiainanao tsy mivary makanesa aty amiko. Essaie de faire cela et s'il y a un combat qui n'est pas résolu, viens vers moi. Fa efa mananandrana an'izany aho.
Mais j'ai déjà essayé de faire efa cela. mba niaina tamin'izany a J'ai déjà vécu ary cela. efa nanao an'izany a Et quand je l'ai fait, tsy voatahiry ohatr'izao a raha tsy nahatanteraka izany. je n'aurais pas été écartée comme ceci si je ne l'ai pas fait. Noho izany C'est pourquoi zava-dehibe loatra ny filomanosetsika ao anatin'ny vavaka. c'est vraiment très important que nous plongeons dans la prière. Raha miresaka tony dia ny hoe ataony fiainana mihitsy ilay izy. Si on parle de poisson, il faut que ce soit vraiment la vie. Ao ny tena iainany, ao ny tena metrahan'ny fiainany, fa raha vao miala ao izy tondromaina. C'est là qu'il vit, c'est là qu'il met sa vie, parce que s'il sort de Mino là, fa mahazo il devient fanambarana ianao un anatin'izany. je crois que tu as une révélation maintenant. Amen. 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 Ka hitonanao manomboka androany tsy hanome tsiny olona intsony, tsy hanome tsiny fiangonana, tsy hanome tsiny mpanompon'Andriamanitra. Et je te demande à partir d'aujourd'hui, ne culpabilise plus les autres personnes ou l'Église ou le serviteur de Dieu, Satria zany zava-misy parce que c'est ce qui se passe. manana olana, manana ady, mana problème le olona, tonga amin'ny fiangonana anankiray. On a un problème, un combat, une difficulté, on arrive dans une église. Izy tsy mba te hivavaka zany nandray andro ary. Il n'a pas envie de prier, même pas une seule fois. Izy tsy mba mivavaka zany mandritra ny herinandro, Il ne prie pas pendant la semaine, fa miandry ny fametrahan-tana amin'ny paster. mais il attend juste l'imposition des mains du pasteur. Miandry ny vavaka ataon'ny paster amin'ny telefôna. Il attend la prière du pasteur au téléphone. Fa za miteny aminao tsy hivaha mihitsy ny olana raha tsy ianao mihitsy no mivavaka. Mais je te dis, le problème ne sera pas résolu si ce n'est pas Ary toi qui izay te no mets à mahatonga ny olona prier. mamety tsiny manao hoe arakaraka ny vavahako to ohatrany tsy hitako zay eo, ohatrany tsy mandeha, ohatrany ao tsy eo angamba Andriamanitra. Oh! Et c'est pourquoi les gens donnent des torts et culpabilisent les autres, que même si je prie, je ne vois pas des miracles. Matoa zay mbola tafajoro tahaka ny androany zao hitanao, tena ato Andriamanitra. Si nous sommes ici maintenant et que tu nous vois, c'est que Dieu est fidèle. Fa le fomba fiainana miaraka amin'Andriamanitra mihitsy no misy tsy norme. Mais c'est vraiment la vie que tu as avec Dieu qui n'est pas dans les normes. No zany dia voavaly ny fanontaniana, matoa tsy nivany ny olana fiainanao, dia satria anao mpatolo maraina be tsy mba mivavaka mihitsy. Alors c'est la réponse à la question, si tu n'as pas de solution à tes problèmes, c'est que tu Ianao ne le t'es olona pas mis à kamo prier. mivavaka, Tu as la flemme de prier, ianao le olona malaina mivavaka. tu as la flemme de prier, Voafo maraina dia kafe, dès ton réveil, c'est du café, voafo maraina dia briquet, dès ton réveil, c'est du thé. voafo maraina dia aiza ny akanjoko, Dès que tu te réveilles, où sont mes voafo habits? maraina dia tara. Dès que tu te réveilles, tu es en retard. Ivangongo ny olona ao anatin'izany. Les problèmes vont s'accumuler. Fa androany nefa tiako milaza aminao afaka nosarony zany. Mais aujourd'hui, j'aimerais te dire que cela peut être recouvert. Raha nomboka hivavaka amin'izay ianao manomboka amin'ny androany ety. Si tu commences à vraiment prier à partir d'aujourd'hui, Efa voalaza tany amin'ny tapany voalohany cela a déjà été dit dans la première partie, fa tsy misy olona milomano na hoe misy tondro milomano ao anatin'ny rano ka ho faty zany. qu'il n'y a personne qui nage dans l'eau, ou il n'y a pas de poisson qui nage dans l'eau et Fa qui na meurt. mafana na mangatsika ny andro na marary na kify na nona azy izy tsy miala ao anaty rano. Mais qu'il fasse chaud ou qu'il fasse froid, qu'il soit malade en bonne santé, il ne sort pas de l'eau. Ary zany trondro zany no azo antoka fa ho tafita amin'ny fiainana. Et c'est assuré que ce poisson réussira dans la vie. Ry kristianina namana raha lasy anabavy ray aman-dreny zay mandre androany. Chers chrétiens, frères et sœurs qui m'entendez aujourd'hui, Zava-dehibe loatra ny hidirantsika sy iainantsika amin'ny vavaka. c'est très important que nous vivons une vie de prière. Ary izay no efa ahafantaran'ny olona atsika, efa tsy raha kotontsony ianao, efa tsy raha be intsony ianao, fa mpivavaka no alalan'ny olona anao. Et c'est comme ça que les gens te reconnaissent. Tu n'es plus ni racoute ni râpé, mais tu es une personne de prière. Raha ny olona ety ivelany zany dia efa mametaka anarana anao na eny amin'ny tapikandronao na ao amin'ny lamosinao fa mpivavaka ianao. Alors les gens à l'extérieur mettent déjà un titre sur toi, que ce soit sur ton front ou sur ton dos. que Fa tu es une mifanontanina personne mipetaka de dia ny hoe prière. manahoana rehefa ao an-trano mivavaka tokoa ve ianao. Mais la question qui se pose, c'est ceci. Qu'est-ce que tu fais à la maison? Est-ce que tu pries vraiment? Fa tonga mamita teny ianao
raha ohatra ka tsy zany no fiainanao. Parce que tu te trompes toi-même si ce n'est pas ta vie. Ho faranako ny tenin'Andriamanitra. Je termine la parole de Dieu. Manenjika be tsy zavatra itsy. Parce que l'heure avance beaucoup. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Ny zavatra misy sy ny zavatra mitranga. Ce qui s'est passé, Tsy vao izao no miseho amin'ny fiainantsika zany. ce n'est pas seulement aujourd'hui que cela se passe dans notre vie, Fa efa hatramin'ny andro taloha. mais c'est depuis toujours. Araky ny mpitsara toko fahenina amby folo. Dans Juge chapitre 16, Andininy enina amby folo. verset 16 Mitsambikina andininy sivy amby folo avy eo. et verset 19. Jerevany Regardez bien, eto dia ahitantsika ny tantaran'le lehilahy antsoina hoe Samson. ici on voit l'histoire d'un homme appelé Samson. Mahery zany lehilahy zany. Cet homme était puissant, Matanjaka zany lehilahy zany. cet homme était fort, Manana maizy azy zany lehilahy zany. il avait son identité. Fandray andro Mais un jour, dia zao no nolazainy. voici ce qu'il a dit Ery amin'ny tapany farany. dans la deuxième partie. Dia tsy nahafinaritra azy intsony ny miaina. Il perdit patience au point de désirer la mort. Dia tsy nahafinaritra azy intsony ny miaina. Il perdit patience au point de désirer la mort. Andiny sivy amby folo. Verset 19. Ary raha vehivavy nanondana Samson natory teo andohaliny dia niantso lehilahy ka nanaratra ny fotoboly fito. Elle endormit Samson sur ses genoux. Puis ayant appelé un homme, elle lui fit raser les 7 tresses de la tête de Samson. Inona ny esoriny tao amin'ny ity lehilahy matanjaka ity? Qu'est-ce qu'elle a enlevé de cet homme puissant? Fotoboly fito izay manambara ilay andro fito. 7 tresses qui représentent les 7 jours. Novonon'ilay fiainam-bavaka Il a fanovozana arrêté izy. sa vie de prière. Rehefa voaongotra sy tapaka tao amin'ny Samson zany Quand cela a été arraché de la vie de Samson, dia efa fantatra Samson namelony toyany. et nous connaissons la suite, Zay no nahatonga azy nilaza hoe tsy nahafinaritra azy intsony ny miaina. c'est pourquoi il est écrit, il perdit patience au point de désirer la mort. Miverina kely aminao ny fanontaniana dia mba maranina hoe mbola mba mahafinaritra anao ve ny miaina? La question se pose encore, est-ce que tu aimes encore vivre? Aoka tsy ho tapahana ilay fotoboly fito. Alors ne coupe pas les 7 tresses. Fa raha voatapaka io Mais si tu les coupes, dia hiala aminao ny herinao. ta force va sortir de Hiala toi aminao ny fomban'Andriamanitra. et la faveur de Dieu va te quitter. Fa raha ohatra ka avelanao aniry tsara zany, Mais si tu laisses cela, azo antoka c'est assuré fa na fahavalo firy nanafika an'i Samson resiny samy rery zany. que quel que soit le nombre des ennemis de Samson, il arrivait toujours à la victoire. Fa rehefa niala ilay fotoboly fito, Mais quand il n'y avait plus les 7 tresses, olona roa ihany namatotra azy 2 personnes seulement l'ont attaché dia resy izy. et il était vaincu. Ny tompo ane tantsika Que le Seigneur nous bénisse. ho an'Andriamanitra ny voninahitra. À Dieu seul soit la gloire. Mino afanandray ianao androany. Je crois que tu as reçu aujourd'hui. Apetrao ny fonao ny tananao. Mets ta main sur le cœur. Raha natsapa fanitenenan'Andriamanitra Si tu dia as misaora senti n'Andriamanitra que ianao. Dieu t'a parlé, Raha eo remercie le misaotra anao Seigneur. amin'ny anaran'i Jesosy sy ny Seigneur, nous fahasoavanao. te remercions. Mankasitraka anao ny amin'ny fampianarana izay nentinao taminay androany. Nous te remercions pour Oh, la leçon fanahy que tu masina. nous as donnée aujourd'hui, Saint-Esprit. Amangy ny olona rehetra eto amin'ity toeran'ity ianao. Visite toutes les personnes qui sont ici Ka ametraka ho zava-dehibe ny fiainam-bavaka. et que la vie de prière soit Araky une ny grande faveur. fampianarana izay fanampitondrainao ny mpanomponao androany. Selon la leçon que tu as donnée à ton serviteur aujourd'hui. Ka na tsy hameta tanana amin'ny aza androany. Et même si je ne lui impose pas les mains aujourd'hui, Fa ino izay rehetra nampitondrainao a izy. mais qu'il croit toutes les paroles que tu m'as données, Dia ho sitrana ny aretina. ces maladies seront guéries. Dia hivahany olana. Les problèmes seront résolus. Ary ninona dia hatreny dia andresiny amin'izany izy. Et quels que soient les combats qu'il affronte, il sera victorieux. Misaotra tompo Merci Seigneur. amin'ny anaran'i Jesosy. Au nom de Jésus. Raha nandray ianao dia mity hafa mahafon'Andriamanitra. Si tu as reçu, acclame fort pour le Seigneur. Eo zany mba ahitako hoe tena nandray ve ianao. Et là, je Dia araka te izany vois. tehaka omentsika n'Andriamanitra izany. Si tu as vraiment reçu, acclame fort pour le Seigneur.
ho an'Andriamanitra irery ihany voninahitra mankasitraka ny pasteur Véronique. À Dieu seul soit la gloire. Alléluia. Alléluia. Misaotra tseretra ihany koa izay nandray fahasoavan'Andriamanitra tamin'ity androany ity a. Averina ilay fanambarana olona dimy andray fahasoavana be ato a. Nous vous remercions tous d'avoir assisté à ce culte et je répète encore que 5 personnes auront des miracles aujourd'hui. Anisan'ny atonganao andray an'izany dia ny filomosanao ao anatin'ilay rano. Tu recevras cela quand tu plonges dans la prière. Ka ny tompony hitantsika ho an'Andriamanitra voninahitra dia mbola hiteka mafy an'Andriamanitra isika. Que le Seigneur vous bénisse et à Dieu seul soit la gloire. Acclamons fort pour le Seigneur. Ataovy mafy ny tehaka. Acclamez fort pour le Seigneur. Amin'izao fotoana izao dia